Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho any rehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, ofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15. Plein écran waterdrop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10, manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente le JT. Intégrez une école de renom, intégrez immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente le JT. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary tonga soa indray ao anatin'ny fotoanany Le JT ankafariana no itsidihana ny tokantranonao ka hiarabana antsika tsirairay avy ihany reto ny lohatentsika. Miandry ny fandraisana andraikitry ny mpitondra manoloana ny fahatapahan-jiro sy ny tsy fisian'ny rano matetika ny mponina. Manana hatramin'ny 5 novambra ny candidat anaovana sony ilay teny rano karazana satamfe ireo mirotsaka ho ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina. Mpianatra ho manam-boninahitra mpanamory fiaramanidina iray ary no namoniainy ny alatsinainy lasa teo rehefa narary vokatry ny tsy fahasalamana tampoka voalaza ho nahazo azy. Nirefitra ny basy teny Analakely ijola misa roa no voasambotra ny polisy sampana eloka be vava sakelika fa efatra io tolakandro. Fa tsy fitsarana mitety vohatra fa fampitomboana ny fitoam-pitsarana no atao hatramin'ny 15 Desambra raha ny fanazavan'ny filohan'ny sendikan'ny mpitsara eto Madagasikara tanjona amin'izamo ny ampianana isa ireo tanana amponja vonjimaika. Any ivelany dia anasazy any Iran no ny fampiasany uranium mihoatra ny fetra ny firenena nanao sony tamina fifanarahana natao tao Vienne. Mitsidika ny tokantranonao tompoko lasy tompoko vavy ary dia asaina ianao anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Araka izany dia andray vahiny ihany koa ny Le JT amin'ity takariva ity Albon Rakotoarsoa Baba izay mirotsaka ho fidinina ao amin'ny ben'ny tanàna Antananarivo no raisika vahiny amin'ity takariva ity izy ihany koa zanam-pandarana ID Sport sy ny hafa tahaka ny hoianao na ny asolita izay ho arahana ihany koa fandeha aloha anaraka ny fampiraham-baovao. Leo ary tofoky ny fahatapahan-jiro lava reny sy ny tsy fisian'ny rano efa mbola amam-bolana maro ny akamaroan'ny mponina eto Andrenivohitra. Mikolay avokoa ny rehetra satria ny fotoana fahatapahan'ny jiro sy rano no ela mihoatra amin'ny ora izay andehanany miantso ny mpitondra indraindraikitra ny mponina satria ny fiainana andavanandro sy ny asa aman-draharaha mihitsy no mizaka ny tserany aina fanazavana. Fidy andro sy ora intsony amin'izao fotoana izao ny fahatapahan-jiro sy rano eto Andrenivohitra. Maika avokoa izay tokantrano lalovanay fa tsy mbola nisy tahaka izao hatramin'izay. Ho an'ny tety soavy masoandro manokana, eto tapabolana izao in-telo isan'andro ny jiro no tapaka ary maharitra ora maromaro mihitsy vao miverina. Ny aty amin'ny faritra misy anay izany dia tena henjana be ilay délestage. Indroa isan'andro ny jiro ny tapaka maraina dia amin'ny hariva.
dia tena manimba zavatra be mihitsy le délestage. Omaly zao a tena tapaka foana no kamarainy dia nefa tapaka izy zany maly tena manahirana be rehefa tonga le jirama hitaky ny manao relevé ka tsy voalohanao anatin'ny 5 andro dia tapahany jironao nefa tokony mba hisy eritseritra ihany zany le jirama hoe mba am'le hoe mba hoe misy arere kely zany mba ohatran'izay le izy. Tapahany jiro te asao masandrano zany dia tena isan'andro indraindray izy adiny 3 na adiny 4 izy no tapaka dia mitraika be amin'le fiainan'ny olona tsirairay satria lasa manimba zavatra le izy. Dia izay zao manao taxiphone dia indraindray rehefa tsy voasaritra ny telefona dia manjary lasa very fotsiny le crédit ampiasaina. Dia izay mampiasa frizidera dia manjary simba daholo ny zavatra ao anatiny. Toy izany koa ny teny Nosy be Omaly alina, maharitra ora maro ny fahatapahany. Ho an'ny tety Faravohitra dia efa nanomboka tamin'ny volana Janoary ireo mponina no nijaly rano. Efa nitaraina tamin'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny Jirama ity iray mpianakaviana ity, saingy tsy nisy vokany. Noho io dia nanapa-kevitra ny nameno afisy sy sora-baventy eto anoloan'ny vavahadiny sy ny trano iasany ny tenany. Mienja ny isan'andro zany le fahatapahan-drano satria raha taloha zany tamin'ny 5 alina dia any amin'ny 12 amin'ny 12 atoandro any ny tapaka. Zao tena amin'ny 12 alina dia amin'ny 2 maraina dia tapaka. Contrat natao tamin'ny Jirama nefa hoe mandoa ara-dalàna ny jiro sy ny rano zahay dia tsy tapaka ny rano sy ny jiro. Ny facture ny Jirama nefa tonga isam-bolana mbola misy délai hoe dans 10 jours. Rehefa tsy mahalohany ianao dia tonga zala amin'ny angady sy ny arony. Dia izay mangataka hoe aleo mba fitimy famaly rehefa tonga ny facture dia alohanay anay dia ohatran'izay koa ny jiro sy rano. Fa hoe rehefa tsy maloha le olona dia tonga nareo amin'ny angady sy ny arona manapaka an'ilay izy. Mametra-panontaniana avokoa ny rehetra ny amin'ny andraikitra tokony ho raisiny satria efa totoafo loatra ny fahavoazana iainan'ny mponina. Tsy izay fihaon'ny mpitondra sy le ao amin'ny Jirama raha ny tena tokony izy tokony mba jeren'le mpitondra sady filoham-pirenena efa namome tokony tamin'izy nanao propagande dia tokony mba jeren'le filoham-pirenena izay no tena marina hoe ahoana ina tena problème amin'izy. Zareo koa rehefa manazava an'le anona terme teknika be tsy isy fantatry ny olona ny zavatra tenen'zareo fa mba tokony mba azavaina tsara le izy dia eo zao hoe fitaovana misy fitaovana simba zao ohatrany hoe izay foana mba ho an'ny olana omendry-zareo hoe dia tsisy fanambarana ve zay efa nandritra 5 taona. Efa nisy aloha taloha fa tsy enjana kokoa noho izao fa le tamin'ity tena enjana be tena mampanompana babo izy le olona zay raha tena atao compte zany hoe ianao tsy afaka mitefy ianao mena ambany mena dia tsy afaka anao inona moa ianao. Ho an'ity renim-pianakaviana iray ity dia naleony mihitsy nivadika any ampiasa herinaratra azo avy amin'ny masoandro. Leo ny fahatapahana lava sy ny fidangany facture ny Jirama izay tsy maintsy aloha isam-bolana izy ka izay no natapa-kevitra azy. Hoe nisy package na panneau solaire moa zany napetaka eto an-trano. Ny zavatra misy dia miasa daholo na réfrigérateur na fatana induction na jiro ny azafana rehetrarehetra zany dia izay no natao hoe hosolon'ny Jirama zany raha hoe fitinana satria mafy loatra ny miainana izay hoe tapaka ny jiro ny zazakely tsy andaniny ny asa mitohy tsy miandry an'izany rehetrarehetra izany. Hatreto aloha dia ny fanesorana ireo talia rehetra teo anivon'ny Jirama no nataon'ny mpitondra. Tsy mbola naharenesam-peo na fanazavana kosa ny Prime Ministre sy ny filoham-pirenena. Talia miisa 4 eo anivon'ny orinasa Jirama mihitsy mantsy no indray nesorona tamin'ny toerany Omaly. Tsy nianjela fa teo ny ihany dia notendrena ireo talia mpisolo toerana naka ny hevitry ny mponina izay lasibatry ny fahatapahan-jiro sy ny tsy fisin-drano manoloana izay fandroana fahobe taon'ny Jirama izay Sonia Andrenirina sy misy Sara Zafinjatovo. Taorian'ny fanesorana ny talia jeneraly ny Jirama sy ny fametra-pialan'ny minisitry ny angovo, ny rano ary ny ankoranafo Vonjy-Andriamanga nanao toy vakana ny fanesorana ireo tompon'andraikitra ambony teo anivon'ny Jirama.
omaly talemisa ena no indray nesorona tamin'ny andraikiny isan'izany ny directeur d'exploitation des réseaux interconnectés, ni directeur technique eau Antananarivo, directeur production d'électricité, ni directeur principal région Antananarivo, directeur approvisionnement et logistique, ary ny directrice de la communication. Manoloana izay fandroana faobe sy fanoloana tompon'andraikitra matetika eo amin'ny jirama izay mizara ny hevitry ny mponina. Ao ireo milaza fa vahaolana ny fanoloana tompon'andraikitra rehefa hita fa tsy mahomby tamin'ny andraikitra nankinina taminy izy. Ao kosa ireo milaza fa ny fitaovana sy fotodrafitrasana ny jirama mihitsy no efa ratsy ka mila fanavaozana fa tsy ny fanovana mpitantana no mahamaiky. Tô zany ny soloana tsy mahavita ny azy. Mety tsara mihitsy ny anoloana azy aloha. Tokony misolo olona vaovao, tokony mahavita asa mihitsy zany mipetsaka eo. Zay no tokony izy. Fa zay tsy mahavita asa dia aloha hiala mihitsy aloha fa aiza misy délestage foana isan'alina zay zao alina tena tany anosy be tapaka ny jiro nefa fanaovana zavatra. Dia aloha zay tsy mahavita asa aloha tonga dia soloina marina mihitsy ny président hoe zay tsy mahavita aloha tonga dia soloina. Izy zany tsy resaka hoe fanoloana talena tsy fanoloana tale fa le hitanao le zavatra ampiasain'ny jirama mihitsy nefa tranainy e. Dia tena zay zao eritrereto heritaona zao zay tsy nampiasa rano intsony satria any amin'ny faritry Tosy any zany mipetraka dia le siny ben-drano mamatsy an'iny tanàna iny zany efa arafesina be fa le fanoloana zany tsy essentiel aloha amiko e. Ahoana moa no analana tale général foana fa ny orana ary tsy misy dia aiza ny rano tsisy rano mihitsy nge afa amin'ny orana nge no azahoana ny rano dia miala foana dia ohatry ny eo foana ary le izy. Ny fahitako azy zany aloha zany tsy dia le fanoloana olona zany ny tena vahaolana fa fijerena hoe inona ny tena fototry ny olana, inona ny zava-misy. Zay zany no tokony ho fantarina zany fa tsy dia tokony miazakazaka loatra zany amin'ilay fanoloana olona. Marihana nefa fa tsy ny andrela fa omaly ihany dia voatendry ireo talepy-solo toerana vonjy-maika rehetra. Samy andro izay akony sy fiovana teraka izay fanovana izay avokoa ny rehetra amin'izao fotoana izao. Vadika lafim-baovao hafa isika dia ny fiainam-pirenena izany. Manana hatramin'ny 5 novambra ny kandida hanaovana isony ilay teny iarana karazana satamfe ireo mirotsaka ho ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina. Ny roa amin'ireo fidiana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra no fantatra fa tsy mbola nanasony izay teny iarana izay tanjona ny anana ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina mendrika mialoha mandritra aoriany ny fividianana efa hatramin'ny fotoana malany ilay kandida teny Ambatonakanga nanatrika ny fampahafantarana izay teny iarana ifanaovan'ny kandida izay Miarso Rojiravaka sy Doda Rajaranjato. Ny telo amin'ny kandida 5 mirotsaka ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra ary mpanolo-tsaina 170 amin'ireo 570 no nanao soni ilay teny iarana karazana satamfe ireo milatsaka ho fidiana amin'ny 17 novambra. Tsy tazana tetỳ Ambatonakanga ny kandida Rina Randriamasinoro natolotry ny antoko tiako Madagasikara. Takizay ihany koa ny kandida tsy miankina Feno Arsan. Roa andro mialohan'ny fifidianana kosa ny fe-potoana farany ahafahana manao soni ity sata ho an'ny kandida ity. Raha tsy manao sonia mandrapatonga an'izay fotoana ny 20 novambra izay ny kandida anankiray mety tsy dia tena olona vonona tsara ny ametraka n'ilay fomba fitantahana manaraka ny fenitra mahomby. Tanjona ny anana ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina mendrika manaja ny fomba sy ny fenitra amin'ny maha-kandida mialoha mandritra aorian'ny fifidianana eny fa hatramin'ny fotoana mahalany ilay kandida ka andraisany toerana amin'ny mahaben'ny tanàna na mpanolo-tsaina. Mandritra ny fifidianana dia tsy hanao ilay kandida na ben'ny tanàna na mpanolo-tsaina hitarika ny olona any amin'ny fifidianana vato, hitarika ny olona any amin'ny kolikoly fa tena mba hanaja ny safidim-bahoaka ary rehefa lany ny tompon'andraikitra amin'ny ben'ny tanàna anankiray sy ny tompon'andraikitra onivon'ny mpanolo-tsaina dia mba tena hiezaka hanatanteraka ny lokaloka nomeny mandritra n'izay hafampandrosoana ny komuna izay tantanany. Ampoliny eo ny vondrona sy fikambanana mandravitra ny komity ombonana ho an'ny teny iarana anompo-vahoaka. Manana solo-tena amin'izany ohatra ny Zeni, ny CFM, ny Samifin, ny Transparency International sy ny maro hafa.
araky ny asika taminao teo dia meva iny ny logité amin'ity takariva ity raha kotoarso faniry Alban izay baba anarana hoe baba izay mirotsaka ho fidinina ho ben'ny tanàna miarabanao tonga so eto amin'ny logité miarabanao Jerry dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny logité eto amin'ny tribune taloha ny nanaovana sonia aloha ny hoe teny iarana ahoana ny tena hoe ambangimangina izay inona ny tena hoe nataonareo sonia tao anatin'izy iny zany natao sonia tao anatin'ny teny iarana dia misy andininy telopolo zany hoe ireo andininy tsara ary tokony ary tsy maintsy tokony hoarahan'ny ireo izay mirotsaka ho ben'ny tanàna sy mpanolotsiana ny tanàna zany hoe ireo toetra sy fihetsika tsy maintsy tokony arahana mialohan'ny fifidianana mandritra ny fifidianana ary indrindrandrindra aoriana ny fifidianana dia izay zany no nataonay sonia tany dia mifanaraka dia misy mony tsy tonga tsy haiko hoe inona ny antony fa izahay efa roa taona ny omana efa roa taona nefa vonona dia izay tonga foana rehefa misy ny fiantsona nareo raha teo antoko politika madio zany hoe ataoko fa izay indrindra na ataoko fa na dia tsy nisy an'iny hoe teny arahana iny angambany efa mety hoe mandeha ho azy ao aminareo angambany zay fomba fisaina zay baba mandeha ho azy le izy satria misy zavatra vitsivitsy zao tiako lazaina mijerytsika amin'izao fotoana zao hoe le antoko politika madio raha natadidy isika efa taona lasa zay tao anatin'ny mpazapary tao i Christian tao i Artina tery amin'ny ANC tery Valteria no nilazako hoe leo amin'le fanaovana politika maloto dia raha tena tsorona moa le izy ireo mpamadibadika palitao ara-politika ireo sakaizany mpandresy ireo mieritreritra hoe vola voninahitra reare no anaovana politika dia izay rehetrarehetra izay zany aminay ny atao hoe politika maloto dia izay ihany koa no fotokevi-dehibe zany nijorena tao anatin'le izy hoe ny teny filamatra dia hoe firenena fa tsy seza zany hoe le firenena zany no ambony kokoa dia na nisy ny teny irana na tsy nisy ny teny irana tsy voana amin'izay izay atao anatina toko politika madio sy ireo mpanolotsaina ny tanàna miaraka amiko satria misy mpanolotsaina ny tanàna fa rao dimapolo zany natokotry ny atoko politika madio be ny tanàna fa ny mpanolotsaina ny tanàna dia mampiatra ihany koa an'izay politika madio zay satria tsy mbola mifangaro tamin'ny politika maloto tany ambadimbadika tany izy ireo ary anisan'ny zava-dehibe ihany koa anatin'izay dia hoe ny resaka genre na ny vavy sy ny lahy dimapolo isan-jato ny mpanolotsaina ny tanàna koa amin'io fifidianana io dia vehivavy avokoa. Ok baba misy sedra olana ara-teknika kely tsika aloha amin'izao misy tsy fahatombanana eo amin'ny micronao amin'izao andeha hijery sary ray aloha tsika mandra-pandamitsika an'izay olana izay dia iverinetsika rehefa avy eo dia ny sary fampahafantarana ny ako fampielezan-kevitra ny candidat hafa ihany koa jerevantsika aloha. Orembo mangakely rehetra tonga fotoana dia andao iovy afaka kely matiko lazaina aminao tatafiterizao tsara ho tohananao namarobe ny tanàna mirotsaka te tatafiterizao ny tena poinsa be alefa fity hoe izy lehibe ny tanàna ho tena mavita alefa fity hoe dia mifilamatsifatsika ny tanàna alefa fity hoe izy lehibe ny tanàna ho tena mavita alefa fity hoe dia mifilamatsifatsika ny tanàna Puta numero 5 ratafteria 27 novembre top daholo ny olona rehetrarehetra dia arova ny safiditsika marina sola betaka mbola tsisy olona tonga tety amin'ny carrière zany nijerentsika fa dia sora aloha monsieur le maire dia andriamanitra ane atonga anao ny toerana io sora tompoko tena poinsa be alefa fity hoe izy lehibe ny tanàna ho tena mavita
anaraka dokam-barotra indray sika aloha aorin'ny reny sary ireny amrenana dia iveryneto afaka fotoana foy verina eto amin'ny logité isika ary iarana tsiny ny tsy fahatombanana ara-teknika izay noatsaraina mifantana raha teo ny fandaharana ka antony nanatsarana izany ny teo miaraka amintsika eto hatrany ianao baba rakotasofany albon resaka nataontsika teo dia ny mikasika ny antoko politika madio izay vonona miatrika ity fifidianana be ny tanàna ity zay indrindra jeria tiako ny mampafantatra ny mpijery ny logité amin'ity alina ity fa ny antoko politika madio na dia atao hoe zandriny ihany angamba taty arina no nitsangana satria tamin'ny 2015 no nananganako ny antoko politika madio dia mahasa ary vonona hiatrika fifidianana hifanandrina amin'ireo izay antoko everina fa matanjaka na izany na tsy zany tiako ihany mampafantatra hoe inona moa le politika madio le izany tsy hoe akory hoe anjely ny tenany hoe madio tsisy pentina fa irahantsika mahita fa be dia be ireo mpamadika palitao ara-politika be dia be ireo sakaizan'ny mpandresy zany hoe miovaova loko eny ampandehanana eny rehefa ny mena ny malaza dia mena daholo rehefa manga dia manga daholo rehefa mavo sy maitso dia lasany daholo dia amin'izao be dia be koa zany ireo mifangaro ao anatin'ny mpifanandrina amiko dia zay zany le hoe ireo olona rehetra miaraka amiko ao anatin'ny antoko politika madio dia tsy mbola naloto tanana mihitsy tany amin'ny fanaovana politika tany indrindra ireo ao anatin'ny mpanolotsaina amin'ny tanàna 750 izy ireo moa dia tsorona fa dia ny atsasa manila dia vehivavy avokoa zany hoe nomena sehatra nomena vahana zany ny vehivavy ho tompon-draraha amin'izay fa tsy everina ho toy ny fanaka malemy araka ny mahazatra dia izay zany le politika madio amin'ny ankapobeny hoe leo ny fanaovana politika maloto ny ainana teto ny rahantsika mahita tsy fomba moa ny manaratsy ary ny atongavako eto tsy hanaratsy na izy na izy fa rehefa misy kosa ny tsy mety dia aleo tenenina tak'izay zao le débat ny ainako ny ainanay tamin'ny zoma farany teo tetsy lapan'ny tanàna manomboka rapitso izahay dia moka ny amin'ny tambajotra serasera any hoe ohatran'izao ny fomba nanaovako an'le débat satria ny tena moa tsy mba manana ainao manjery tsy mba manana nyreny hoe radio sy télé ho takany sasany dia tapahana rehefa tony eo amin'le toronay zany no miteny dia zay zany hoe politika madio tena hoe apahatsorana ary antsitrapo daholo ny atongavan'ireo mpanampy sy mpanoana fa tsy misy vidiana vola tsy mizara t-shirt tsy mizara vary tsy mizara menaka fa raha misy mamendreny nareo dia raiso kanefa tandremo fa mety voky efatrandro ianao fa hijaly efataona anisan'ny vinanasanao ny fanatsarana zay hatrano moa zany fanatsarana ny tanànantananarivo ahoana raha efainao no tonga ao amin'ny toerana be ny tanàna baba zay indrindra jery matetika moa ny vinanasa ny tetikasa na ny projet de société dia azo laizany hoe mitovitovy ihany ho an'ny candidat rehetra le izy ihany koa dia ny mampiavaka ana angamba raha oharina amin'ireo mpifanandrina amiko no lazalazaiko eto tsotra le izy za manokana amin'ny mampanakanto aloha mety hoe amin'ny mampilalao sary mihetsika ihany koa no everin'ny olona zany fa hoe tsy fahamatorany ireny zavatra ireny nefa zany ny tombony ho tao anatin'ireny eo ihany koa ny amin'ny mampikabary dia vonona ary manana n'izay hoe traikefa mampifandray sy mampirahina ny olona rehetra satria raha iza manokana zao zany tena ny ainako le zavatra teraka teny 67 hectare avaratra tao amin'ny logement 1731 no teraka dia avy eo zay nipetraka tao amin'ny logement 41 tao amin'ny cité ambodiny sotry eo akaiky ny aigle noir mihitsy dia avy eo lehibe ihany koa teo manarotsoa eo ampitan'ny canal andriantany akaiky ny lalambe iny dia milalao amin'ireny tetezany be kiraro reny tiako ampitaina zany dia zao hoe io fiainana fahasahiranana io tondra-drano io fako io fofony io efa 2 taona no ny ainako an'io ary hatramin'izay ka hatramin'izao dia mbola tsy misy mihitsy hoe fiovana raha fahitana azy dia na izany naty zany moa mba niezaka ihany ny tena nampinina ray aman-dreny dia mba navita fianarana mba nianatra teny amin'ny institut teny apasapito IST tao amin'ny iskam kady fotsy teny akatso ihany koa mpianatra akatso dia tao ihany koa zany teto Antananarivo koa ny ainako nazahoako diplôma niasa tao amin'ny Air France tao amin'ny Arcade tamin'izany dia zao eo amin'ny Torzitale eo Korondrano dia misy brahoanay koa ny vato ny tiako tenenina zany na ny fiainany sahirana na ny fiainany atao hoe olona mba mahitahita dia efa ny ainako avokoa fa
tsy mendrika an'izao le Antananarivo renivohitra dia zay zany le vinanasa teo mitovitovy ny vinanasa ny teny Nigeria teo fa manana mampiavaka azy amin'ilay hoe mahay mampifandray mampirahina ary haiko ny mifampiresaka amin'ny madinika ohatra hoe mpivarotra amoron-dalana ohatra hoe mpivarotra sarety mpitarika sarety mety mba vitako ihany raha oharina amin'ireo mpifanandrina amiko ireo mandeha renivon'ny fiarahamonina ianao papa mifanena amina olona renivo fiarahamonina mihitsy moa zany amin'ireo olom-pirenena inona ny tena hoe etaetan'izy ireo inona no avalinao azy ireo manoloana an'izay ny etaetan'izy ireo dia mitovitovy hatrany ny zavatra hita moa zany amin'izao ny rahantsika nahita le vaovao teo zany hoe le filana fototra mihitsy zany ny tena mbola olana eto amintsika ary io moa raha mahalala Antananarivo renivohitra raha tany am-piandohana tany natokana ho an'ny olona 300 000 habitants amin'izao fotoana izao nefa ny isantsika eto efa 2 500 000 habitants zany hoe zany le zavatra hitarainan'ny olona zany dia hoe potika le tanàna saturé tena hoe sepotra tanteraka ao anatin'ny fako loto korontana dia ny hitaraina azy ireo moa zany zavatra tsapanay dia hoe ohatra ny kioty zafy ihany no Lexis zany hoe ny eo ihany ny eo tsy misy fiovana dia rehefa natao zany ny fanadiadiana dia tena hoe noho ny ady la politika an'ireo mpitondra ny fandimby dia zay anisan'ny napotika an'ilay tanàna dia ny etaetan'izy ireo zany dia hoe mila olona vaovao kanefa olom-baovao afaka mifampiresaka ary afaka miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana fohy be efa nilazaiko foana zany jereny amin'ny olona eny amin'izay propagande ataona eny hoe izaho tsy antoko-panohatra izaho zany tsy manohatra ny fitondrana ary za ihany koa nefa tsy manohana ny fitondrana antony anankiray tsy hanohanako ny fitondrana satria efa nilazaiko teo be dia be ireo asakaizan'ny mpandresy mpamadibadika palitao sy mpanao politika maloto ao anatiny na izany naty zany izaho rehefa be ny tanàna dia vonona iara-miasa amin'ny fitondram-panjakana zay mijoro fa saingy kosa sainga tsy miray petsapetsa ary tsy miara-miasa zany raha ohatra ka makany amin'ny ratsy zany hoe ratsy hoana ny Antananarivo moa zany zay indrindra raha makany amin'ny ratsy tsy zay vao miverina atao tsaiko miara-miasa fa tsy miray tsy kombakomba zay le izy miara-miasa fa tsy miray tsy kombakomba mazava mihitsy zay manao indray ary ny endriky ny fampielezan-kevitra papa amin'izao fotoana izao inona ny toyana mbola misy eo amin'ny ity herinandro ity miaraka amin'ny herinandro ray hafa moa zany mbola ataontsika eo 10 andro eo zany zay ny endriky ny fampielezan-kevitra moa zany dia iarahantsika mahita hatramin'izao tsika miteny zao hatramin'ity andro talata itenenako ity dia tsy mbola manana publicité na dokam-barotra izahay na izaha na ny mpanolotsy anany tanàna any amin'ny radio any amin'ny télé any amin'ny gazety ny antony dia hoe noho izay politika madio ny resantsika sy jery teo zay dia matahotra ireo atao hoe mpamatsy vola mpamatsy vola io zany mety madio io mety maloto fa ataoko hoe za aloha tsy teny hoe maloto daholo zay mpamatsy vola ny sasany fa tena hoe tsy nanana mpamatsy vola izahay satria matahotra izy ireo amin'le hoe raha to ka vola maloto dia oka aloha hijanona na ihany koa raha misy tambiny maloto na tambiny ratsy mety ampidikizo an'le vahoaka madinika tahaka anay dia aleonay tsy misy na izany naty zany rahantsika malala ameko anareo ilana tsiny amin'le teny vahiny 100 000 ariary eo na iray hetsy ariary ny 30 segondra ao anatin'ny télé ohatra rehefa anao ianao dokam-barotra ana propagande io zany tiako anambarana hoe anao izay fa aleonay tsitsitsina ny afaran'le izy tiako ambarana zany dia hoe na izany naty zany mitohy ny fampielezan-kevitra aorinan'le débat ifanatreko amin'ireo mpifanandrina amiko anakefatra amin'ny alakamisy dia mitohy hatrany anay ny porte-à-porte zany hoe fitsidiana nyreny any anatin'ny tokantrano tsirairay avy dia mitohy ihany koa ny tamtam ny sonomobile fa ny azo ambara ngamba dia amin'ny alahady zao etsy Ambohipo eo zany manomboka amin'ny 1:10 ora ny fanentanany amin'ny parking Ambohipo eo amin'le terrain de basket io dia amin'ny 2 ora tolakandro eo zany no misy kabaro ataoko dia mitohy ny fampielezan-kevitra fa ny tiako ambara fotsiny ngamba dia hoe maro ny mpanambola fa hafa ihany no ny omana ireo mpifanandrina amiko zao raha ny eto Antananarivo renivohitra manokana dia za rery no miavaka tao anatin'le izy satria za roa taona mialoha dia efa niteny
hoe zaho a mba te anarina ilay Antananarivo renivohitra ho candidat be ny tanàna dia zaho moa mitazona ny teny nomeko a dia notanterahako ilay izy fa ireo sasan'ireo ny rahantsika nahita fa adiny ray mialohan'ny farany fanaterana dossier teny amin'ny oveka dia tena hoe mifampiandrikendry-tohana dia zay foana hoe zany jery ilay iainany eto amin'ilay Antananarivo renivohitra hoe ady la politika valifaty ara-politika tsy miady nefa kopay ankelika ihany dia inona moa zany ny tokony omen'izy ireo raha hoe be ny tanàna ny andaniny a dia fitonam-panjakana ankila nefa tsy mety ihany koa raha ohatra hoe loko ray na tena hoe lasitra anankiray daholo ny be ny tanàna sy ny fitondram-panjakana fohy be satria zavatra efa niainana teto zany samy pensée unique ilay izy dia lasa tsy misy balizy tsy misy arofanina intsony zany a raha ohatra ka hoe hoan'ny antoko anankiray dia farany tena farany nga mielana tsiny somary lavalava izaho ihany koa zany Albert Koutarsou candidat numéro 3 tsy mba tantanany dada rehefa manao fampielezan-kevitra ny amin'izao fotoana zao mantsy a ny an'ilay mpifanandrina amiko anankiray dia ohatrany hoe dada mihitsy no atao a fampielezan-kevitra dia izaho ihany koa tsy ohatran'ilay anankiray ihany koa hoe mampiasa ny anaran'ny filoham-pirenena efa filoham-pirenena vaoaka malagasy rehetra iny a fa tsy anareo tsony ary ihany koa ohatrany hoe raha tsy tare mangatabady ve dia ny anarany ray a no ety mangataka ary ihany koa tadidio ihany koa fa izy ihany koa dia mampiasa fa ifampanjakana mampiasa an'ireo solombavam-bahoaka efa solombavam-bahoaka amin'ny malagasy rehetra ka dia tsy fanaretsina ilay izy a fa milaza ny zava-misy zay politika madio a candidat numéro 3 iany ary Fanny Alban Rakotoarsoa candidat lalana fahatelo amin'ny rotsaka hovidina ho ben'ny tanàna n'Antananarivo misaorana ianao tamin'ny fandalovanao teto a mbola malalaka trano mony sehatra ahafahana miserasera sy mitafatafa misaotra ny jery dia misaotra anareo koa napetrano a tany tokantrano tany ny amaranako azy angamba dia hoe raha tena olona mandinika tsara sy misaina tsara tsy mirezaonina hoe par fanatisme dia tokony hisafidy a ny larana fahatelo amin'ny 27 novembre be ny tanàna sy mpanolontsaina ny tanàna samy numéro 3 izahay iany ary sy mitoy ny fandarana eto amin'ny logité mbola izay ako ny fampielezan-kevitra izay hatrany aloha no hojerevantsika manaraka izao niaona tamin'ny mponina teny amin'ny faritra Ambohitra Kely Avarado Besarety ao anatin'ny boribory-tany fahatelo indray ny candidat Rina Randriamasinoro sy ny candidat mpanolontsaina Tim Androany marobe ireo olana mampijaly ny mponina ao amin'ny boribory-tany fahatelo toy ny lalankely ny tatatra tsentsina ny fanasandamba sy ny sisa mamaly ireo olana tena mianjady am-ponina ny fandaranasako hoy Rina mifampitafa amin'izy ireo fa tsy tetikasa amin'ny savoam-bono sy mampanonofy programme anasa ho tanterahana zany dia mijery manokana sosialim-bahoaka ny ataontsika ao anatin'ilay izy tsisy ampanofinofy mihitsy hoe atsangako ety sy nasiko an'izao eto nasiko an'izao ery voalohany aloha raha miresaka rano fidiovana misy rano eto sa tsisy mijiro mirehatra sa tsy mirehatra zany ve dia mbola tsy menatra ihany rehefa tonga avy taom-pifidianana dia lasa ianao hizara vola zao ny teneniko atsika vahoaka tsika mila mijoro mahitsy tsara poly fotsika aminazy fa raha manana vola izy a tsika manana vahoaka ary vahoaka tsy ampadonao alavy zao na ampahatrainao ka rehefa tonga ny fotoana ilanao azy akanao sesa dia zarazaranao azao zavatra rehetrarehetra zao samy mijoro zay tsy vendrana hoe programme tsotra azy tanterahana no ataontsika ny fanotofan'ny olona Rina nandritra ny fandalovany teny amin'ny faritra Ambohitsoa Ankazolava Ambohibary Ampamantanana ary Androndra teny amin'ny boribory-tany faharoa Omaly ny fitoban'ny fako eny amin'ny dabapako ny fahatapahany jiro ary ny tsy fisian'ny rano ireo no fitarainana nampitany mponina tamin'ny Rina tetỳ an-toerana tsy andrasana fanjakana intsony ireo olana mbola azo vahana hoy Rina fa efa misy ireo paikady matotra hiatrehana izany mbola nanome tokony mponiny boribory-tany faharoa ny filoham-panorona ny Tim Marc Valmanana fa olona azo antoka i Rina ary mahavaha ny olana mianjady amin'ny alalan'ny fandaranasa arosony raha mipetraka tany amin'ny bolona ndritra ny roa taona telo taona zay Rina tamin'izy mbola vao mivolavolaina hoe fahaizana mitantana aloha dia zao izy fa miditra amin'le resaka politika hoe leadership-ny amin'izay a tsy maintsy ampitaina amin'ny vahoaka be ny tanàna akaiky ny vahoaka malala zay mangiry firy ny vahoaka malala ny fiaim-piainany ary indrindrindrindra manana fomba fijery lavitra na vision
mila manova fijery isika tsy ho voasandavola na fanomezana samihafa mandritra izao fampelezan-kevitra izao. Ijoro amin'ny tena safidy, avitrika amin'ny fandehanana mifidy ary androtsaka ny vaton'ny larana faharoa Rina Randriamasinora. Tsy mitsapatsapa fefa haino a io asio Antananarivo tina iandroso Rina Mahayanzany Antananarivo tina iandroso Antananarivo tanànatsika efa mahendrika ny fiainana andavanandro ny mponina ny kolikoly amin'ny zavatra rehetra naiza na oviana na oviana ny marefo no matetika hiaran'izany ny ady amin'ny kolikoly dia nisy mifototry ny fitatana ny tanàna tsy maintsy hoetitra isika ary tsy mitanila tsy hisy fandeferana mila ny fiarahantsika rehetra mientana izany mba hiarovana ny olom-pirenena amin'ny fikarakarana ny taratasy-panjakana ary mba hamerenana ny fitokisana eo amin'ny olo-boafidy sy ny vahoaka apetraka ny toeran-tseratsera andraisany ireo fitaraina ny mponina mikasika ny kolikoly atao nomerika ny asan'ny komuna mba hahafahana mitantana ireo asany ao anatin'ny mangarahara hodiovintsika amin'ny fitantanam-bola ny komuna ka hahafahana mampiasa ny vola miditra ho fanasoavana ny mponina atsaraina ny fampidiram-bola ary ho ampiasaina ho an'ireo fototrafitrasa ny fandoava-ketra dia mila ezaka manokana asiana fanisany ireo tany tsy tranon'ny komuna ireo ny sotaloha izay tsy ara-dalàna dia ho foanana atao mangarahara tanteraka sy voara-maso ny koton'ny komuna tonga ny fotoana iesantsika ho any zanantsika ho antsika andao isika ho mendrika ny tanànantsika manasanao hamaky ireo velon'ny arivo Antananarivo iombonana Antananarivo tanànatsika tonga ity ny fotoana anavotany tanànatsika vidio naina andrezotoaina larana faefatra ho be ny tanàna na Antananarivo renivohitra tanàna mandroso curiosité ary tragnampizay izy io tany Antsirabe tany no jerevantsika mpianatra ho manamboninahitra mpanamory angidiby no manamonyainy tany amin'ny akademia miaramila Antsirabe ny aliny alatsinainy teo tanony hôpitaly Soavandrina moa izany. Ny alakamisy teo no nidina tany Antsirabe hiditra tao amin'ny akademia miaramila i Rakotson mamiamery-manana Andrianina ka voatery nampidirina hôpitaly faingana ary ny afara tamin'ny fahafatesany manao antsoavy ny fianakaviany sy ny mangarahara amin'ny tirara ity Rodin no menjanary Jerry Edouard Irivony Rina Tekaleo ary Dolphe Rakotiniaina no mitatitra ny andindiny izay. Raika amin'ny telopolo taona Rakotson Mamy Andrianina mpanamory fiaramanidina ary voaray io fanao manamboninahitra mpanamory angidiby tao amin'ny akademia miaramila mandritra ny 9 volana. Fomba fanao andraisana ireo mpianatra vaovao ny fitaizana mba hialana amin'ny fiainana sivily sy hametrahana ny fisainana miaramila. Ny alakamisy teo no niditra tao amin'ny akademia miaramila ilay lehilahy ka izy efa maty ny alatsinainy alina teo no fantatry ny fianakaviany. Tonga taty izy efa olona efa hoe tsy avitra tsony zany efa tena hoe dans le coma tanteraka izy mivantany efa nahatra be nijery anazy ao omaly tao amin'ny réanimation. Araka ny fanambarana nataon'ny ministèran'ny fiarovam-pirenena dia tratry ny aretina insuffisance rénale aiguë i Rakotson Andrianina nandritra ny fizaham-pahasalamana teo ampatongavana tao amin'ny sekoly akademia miaramila ao Antsirabe no nahitana fa manana olana amin'ny voa ity mpianatra ity ka avy hatrany dia nitsaboina tao amin'ny infirmerie de garnison ho ilay fanambarana. Araka ny fanazavana nataon'ny dokotera dia aretina mamely tampoka kosa nefa ny insuffisance rénale aiguë mety mahazo ny olona rehetra ihany koa ity aretina ity rehefa sendra tsy fampian-drano iny na koa hoe déshydratation. Mbola manam-porofo fa niatrika sedra arabatana ihany koa ny nahitana diana ratra teo amin'ny lohalika sy ny kihoan'ilay mpianatra sedra izay fanao anaty fitaizana zany. Manana iahy amin'ny mety ho tsy fanaraha-maso akaiky natao tamin'ny havan'ny fianakaviana nandritra ny fitaizana ka manao antsoavo hanokafana fanadihadiana lalina. Natao hanompo tandrazany izy nandefasana anazy hoe ho any amin'ny ankimilina fa tsy ny hoe alefa izy dia avoaka ao izy dia maty. Tsy sambany no nisy mpianatra ho manamboninahitra namoiny ainy teny amin'ny akademia miaramila
tsy voafatra kosa ny antony tsy hahazakana ny sedra ara-batana antony ara-pahasalamana izany hoe tandrevaka eo amin'ny fitiliana sa any amin'ny fitaizana mihitsy. Trava-piarahamonina iray niseo ihany koa ny tsy fahitana nanomboka omaly ny Tania zazavavy 10 taona izay sitranga izay niseho teny Soa Masoandro teny. Ndrava avy nianatra teny Soa Masoandro no nahitana azy varany nentin'olona nanaraka azy. Mitaintaina ireo ray aman-dreny manoloana ity tranga ity ka manao antso avy mba hanomezam-baovao hikarohana ny zanany. Tsy mbola nisy hatreto ny antso ireo ray aman-dreny amin'ny fangatahana vola ho atao takalinaina. Nirefitra ihany koa ny basy teny Analakely jiolahy miisa 2 no voasambotry ny polisy sampana heloka vehivavy asakelika efatra io tolakandro io. Ny ampindray ireo jiolahy no samborina ka voaroroy amina fanafiana amin'ny tabiadina eny anivon'ny kioska mpikirakira vola amin'ny finday. Ndao arahana tao anatin'ity fanadihadiana nataon'ny Jery Edouard sy Dolphe Rakotiniaina ity mikasika izay. Teto amin'ny arkady Analakely no voatery nanao tifidanitra ny polisy rehefa nanenjika jiolahy miisa 2 ny tolakandro teo. Nagaga ny mpandalo ny nahita ny zavantranga. Ka nisy tonga dia zavatra ohatran'ny mipoka be fotsiny tasy aloha dia niverina efa moto vaky le vaky priany reny dia mipoka indray mandeha teto dia nisy olona mifanenjika be nakany. Tsokavana izy dia teto amin'ny mponina teto izy aloha nianjera. Nisy fampihirana dia natao tifidanitra moa le izy fa le risaka amaly ihany dia tsy navaly le ry. Vororoy amina fanafiana amin'ny tampiadina sy famonon'olona ny sasany amin'izy ireo. Teny amin'ny hôpital-jaza no voasambotra ny iray raha toa ka tany Anosy kosa no nasamborana ny faharoa niaraka tamina basy poleta miisa 2 nisy bala. Mbola mitohy tamin'ny raharaha nahafaty jiolahy miisa 2 teny Amboanjobe ihany koa ity fisamborana nataon'ny sampana heloka behivava sakelika efatra ity. Isy nivalandresaka ho an'ny mpanao gazety hitondrana fanazavana misy kokoa izay ho tanterahan'ny polisy ny alarobia izao. Fa taorian'ny fampitambavao navoaka ny polisy tao Ambanja ny herinandro lasa teo dia nivoaka tamin'ny fanginany ihany koa ny fianakavian'ilay mpandraraha nambara fa namono tena tao amin'ny fanaovana andromaso azy tao amin'ny komisaria. Vonin'olona tamin'ny alalan'ny tsatokantsy tao amin'ny biraon'ny polisy no voalazana faty ny havany ho ny fianakaviana. Teboka maro no voalazan'izy ireo fa tsy mazava momba ny nahafatesan'ilay mpandraraha lavanilina. Mitondra ny andinindin'izay indrindra tahiry sy kasam mbola manana. Faminotena nambaran'ny polisy tao Ambanja fa nahafaty ny vadiny Kasaina ilay mpandraraha lavanilina 27 taona nodimandry ny herinandro lasa teo atao amin'ny biraon'ny polisy izay nanao fanadihadiana azy tamin'ny 2 Novambra. Sarotra noho ny fanambarana ataon'ny polisy io ny fianakaviana. Ny ihany misy ny vonon'olona nininana tao izy ireo. Tsy totosa ny fanaovana fitiliana andrazana ijerena ny antony nahafaty azy io ireo fianakaviana. Rehefa vita le zoko dia niditra an'izay le zodahako 30 minutes teo eo 30 minutes nidiran'le zodahako tao dia mivoaka le polisy nanao enquête le enquêteur tao mihitsy no mivoaka ny azakazaka ny antsoantso hoe commissaire maty le raha namana zareo ato fa avilo aingana dia niditra tao dia zaha toa dia niazakazaka toa dia niara-niditra zareo tao dia izy efa menjera amin'ny soumon efa fian'ny raha efa miparetaka be le raha no hitako dia tsisy antso nitsatoka tsony teo amin'ny fony tsisy antso nitsatoka tsony teo fa efa liantsy efa tsy hitako. Nambaran'ny vadiny ihany koa fampanao fanatanjahantena ary tsy nanan'olona naratsaina ka mety hitarika azy amin'ny famonoteny ilay mpandraraha. Miantso tompona andraikitra ambony eo anivon'ny polisy hijery akaiky ity raha ity izy ireo. Raha hoe resa-bola ny amonona tena tsy tokony amono tena amin'izany izy. Miay amin'ny mihitsy hoe izay olona nanao an'le fangalarana manam-bola dia manao kolokolo any amin'ny polisy. Ka zareo koa ny efa nanao fitenenana hoe vonovono ihany daholo ireo. Ry zareo efa data ao anatin'ilay fitoriana zany asiany hoe vonovono daholo fa voray izay no maty. Isandreo nampanantsoina. Hiatrika ny fakana azy ambavany tao amin'ny komisariana Ambanja ilay mpandraraha ny sabotsy 2 Novambra teo no niraraha fivarotana lavanilina amin'ny taonina izay nanomezana azy taratasy-mbola tsy misy antoka. Nodimandry nandritra izany no nitsatokantsy teo amin'ny fony ilay iray mpianakaviana izay voalaza fa namono teny.
nandraisana fampitam-baovao kosa ny avy ao amin'ny compagnie mpitaterana Air Madagascar ny sedra olana manokana mantsy ny sidina Air Madagascar MD aotra dimapolo mampitohy any Antananarivo sy Paris ny alahady lasa teo. Sendra nandalo orana sy avandrabe ny sidina ka nipaka tamin'ny fiaramanidina izany indrindra teo amin'ny fitaratra anoloana tsy niteraka fiatraikany tamin'ny dia nefa ireo sedra ireo ka tonga somatsara tao amin'ny seranam-piaramanidina Charles de Gaulle ihany ilay roplanina misy ny fanamboarana tsy maintsy natao ka nampifanaraka ny programa malony izany ny kompania mpitaterana Air Madagascar ahafahana mitatitra ireo mpandeha izay hiazo ao Antananarivo avy ao Paris na ny eo fiaratsiny manoloana ny olana nateraka ity tranga ity ny orinasa ka manao izay azo atao rehetra iverena ny zotra mpiaramanidina amin'ny laony. Fa lafim-baovao hafa tsy fitsarana mitety vohitra fa fampitomboana ny fotoam-pitsarana no ho atao hatramin'ny 15 ny volana Desambra. Izany ny fanazavana avy amin'ny filohan'ny sendika ny mpitsara eto Madagasikara tanjona ny fampianana isa ireo tanana amponja vonjimaika mandra-piandro ny hitsarana azy mifandray indrindra amin'izay ary ny fiofana omena ireo praikitra raha ny fitsarana mahery ny 10 izy ireo no anatevina traikefa sy fahaiza-manao mandritra ny efatra-andro miaso rojo raraka sy toda rahajarinjato. Folo isan'andro farafakely ny olona miatrika fampanoavana hoy ny filohan'ny sendika ny mpitsara eto Madagasikara antony mahatonga ny fampitomboana ny fotoam-pitsarana hatramin'ny 15 Desambra ho fampianana isa ireo tanana amponja vonjimaika mandra-piandry ny hitsarana azy araka ny tapaka tamin'ny filan-kevitry ny minisitra ny 19 Oktobra. Tsy misy izany organisationne fampitomboana ny nombre d'audience amin'ny fitsarana no nolazaina tamin'ny conseil communication verbale le kikoin amizao zany izy ny prévenu bébé par rapport amin'ny condamné zay ny ahena tsy mivoana amin'izay ezaka ho fampianana ny olona tanana amponja izay ny fiofanana ataon'ny prakitra rahan'ny fitsarana fiofanana izay miompana amin'ny paikady arakeloka ampafantarana hoe ohatry ny ahoana ny fomba fikirakirana ny antota taratasy sy ny fomba hitondrana ny toetra ra eny amin'ny fitsarana. Renforcement des capacités mora amin'ny teny frantsay tsotsotra tafiditra ihany koa amin'ny ady amin'ny kolokolo le izy satria eo zany ny teknika ara-teknika fa ny ara-moraly ara-pitondran-tena ary fahatelo dia mifandraika indrindra amin'ny fanafainganana ny resaka procédure rehetrarehetra any amin'ny fitsarana izany mba ampiena ny olona voafonja nefa mbola tsy vita fitsarana. Efatrandro ny faharetan'ny fiofanana ary mahery ny 10 ny prakitra raha ny fitsarana mandray anjara amin'izany. Kolotsaina indray efa anatin'ny fanomanana tanteraka ny fampisehoana izay ho ataony amin'izao fotoan'izao i Olive sy ireo mpanakanto namany. Andro vitsy sisa no isaina dia higadona ilay fotoana iona ny tipihiry ity amin'ireo mpakafy azy ao amin'ny CCSK Antanimena amin'ny alahady 17 ny volana Novambra ho ary izao. Indro ary ny fanadihadiana. Elintsony dia tonga ilay fotoana ny fanomezan'ny Oliva ionana amin'ireo mpankafy azy. Izy mpanakanto hafa ihany koa ary anafana ny hetsika miaraka aminy amin'ny fotoana io anisan'izany ny Zakatina sy Arianina. Ho ampahafantariny Oliva andreo mpankafy amin'izay ny fisiny eo mpanomana tanteraka izany izy ireo amin'izao fotoana izao aritra adiny 3 eo ny fampisehoana ary raha maherin'ny 2 no kasaina atao. Izy fampiarapeo maromaro miaraka amin'ireo mpanakanto ankoatr'ireo hira manokana izay ho ataon'ny Oliva. Araka ny fahitanareo zao moa efa zay ampanaovana an'le répétition ary fa vonona tanteraka zay fa mamerimberina kely fotsiny sisa fa tena vonona fa dia manatena ny anareo tonga maro be fa tena fety be ty. Amin'ny CCSK Antanimena zany hoe dimanche après-midi io manomboka amin'ny 2 ora tolakandro dia araka ny fahitanareo ny Zakatina, Parson Jacques, Olive, i Tonton Pa, i Arianna, Lili, Manitra, Nzara
dia misy namako créole ho avy androny ariva izy ho avy koa anjay andrara azo jifainany amin'ny super musique analakely ny tapakila misy ny VIP ny réservation ary ny tapakila tsotra mbola izy ihany koa nefa ny fivarotana izany any an-toerana amin'ny fotoana ny fampisehoana any ivelany toy ny raharaha ao Bolivie nilaza tsy angina fotsiny tamin'ny herisetra natao taminy ny filoha teo aloha Evo Morales. Ny tenany izay tsy maintsy nandao ny tanindrazana amin'izao fotoana izao no tendrena hitantana vonjimaika ny firenena ny filoha lefitry ny antenimieran-dolona any an-toerana miamafy ny hetsi-bahoaka nanamafy ny fiarovana ihany koa etsy andaniny ny mpitandro ny filaminana fanadihadiana. Evo Morales mialkalaka amin'ny Meksika amin'izao fotoana Evo Morales filoha tao Bolivie izay nametra-pialana ny alahady hariva teo. Ny fikasan'ireo mpanohatra no herisetra aminy no tsy maintsy nandaozany ny tanindrazana raraka ny nambarany. Ny gouvernemanta meksikana no miantoka ny fiambenana sy ny fiarovana ny ainy. Ny ainga tany Bolivie ka hatrany Meksika raha ny fanambarana nataony lehibe ny diplomasia meksikana. Tsy mandositra ny toedrara politika ao an-toerana ao hoy Evo Morales. Nampananteny izy fa hiverina amikery tsy ho ela. Tsy hanaiky lembenana amin'ny fampiasan-kery nataon'ny polisy hiraky ny mpanohitra ny tenany raha namoaka ity sary mitory fanaovana tsinitsinina ity ao amin'ny tambazotra sosialy Twitter. Mikorotana tanteraka ny rafi-pitondrana ao Bolivia amin'izao fotoana izao. Nanda tsy hisolo ny toerany Evo Morales avokoa ireo mpisolo toerana vonjimaika no tendreny lalàna. Ny filoha lefitry ny antenimieran-dolona no nandray ny toerana mandra-pahatonga ny fehim-potoana tanterahana ny fifidianana vaovao. Mitoy ny fihetsiketsehana feno herisetra sy saika manerana ny firenena hatramin'ny nametrahany Evo Morales fialana ny alahady hariva teo. Mampiakapeo indray ireo mpanohana azy manohatra ny mpitandro ny filaminana. Misy amin'ireo tompy polisy aza no nodoran'ireo mpano fihetsiketsehana. Misy ihany koa polisy naratra izay tsy mbola voarainy isany hatreto. Nalefa anampy amin'ny fanoherana ny hetsi-bahoaka ny tafika. Mampatahotra ny zava-misy hatreto nilaza ny ampiasa fitaovam-piadiana izy ireo hiarovana ny fananam-panjakana sy ny foto-dravitra sapoteny mpano fihetsiketsehana. Any ivelany hatrany namoaka tatitra vao haingana ny Agence pour l'énergie atomique na ny AIEA misahana ny fivoarany nukleary fa mampiasa uranium voazanahary Iran amin'izao fotoana izao. Uranium voazanahary izay misy fifandraisana amin'ny asa ataon'ny olombelona miantso an'i Iran hanaja ny fifanarahana ary Eropa mialohan'ny handraisana ny fanapahan-kevitra entitra. L'intensification des activités. Tafiakatra 300 kilao amin'izao fotoana ny uranium ampiasain'i Iran mihoatra ny fetra izay tapaka nandritra ny fifanarahana natao tao Vienne ny taona 2012. Fanadihadiana nataon'ny Agence pour l'énergie atomique na ny AIEA andro fitsilasa izay no nampiseho fa mampitombo antsokosoko ny uranium ao aminy Iran. Nous voulons préserver l'accord de Tanjona ny hitana ny fifanarahana tao Vienne tokony hiverina anazy izany Iran raha tsy izany ampiarina amin'ny sazy. Tsy maintsy ampiatra ny sazy araka izany ireo firenena nanosy tamin'ny fifanarahana tao Vienne raha tsy misy fahatsapatena maika avy amin'ny Iran. Isan'ireo firenena nanao fifanarahana io i Chine, France, Allemagne, États-Unis sy ny maro hafa. Ny États-Unis izay nanambara ny hiala tao amin'ny fifanarahana volana vitsilasa izay ary ampiatra ny sazy ho an'i Iran no ity farany izay tsy manaja ny fanarahana tao Vienne. Ses partenaires européens. Fendefeny ny vaovao rahantsika teo ireto ny nisongadina tamin'izany miandry ny fandraisana andraikitry ny mpitondra fanjakana manoloana ny fahatapahan-jiro sy ny tsy fisian'ny rano ny mponina amin'izao fotoana izao. Fantarana koa fa manana hatrany amin'ny 20 novambra ny kandida anaovana ny ilay teny erana karazana satanfery mirotsaka ho ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Fantarana koa fa mpianatra ho manamboninahitra mpanamory fiaramanidina iray no namony ainy ny alatsinainy teo rehefa hanarary vokatry ny tsy fahasalamana tampoka izay nahazo azy. Ita ihany koa ny trangam-piarahamonina izay niseho teny Analakely teny Pobasy izay nisambora ny polisy ny Samarelika Bevava Sakelika Faefatra Diola misy roa teny antoerana.
fa tsy fitsarana mitety vohitra fa fampitombona ny fitoam-pitsarana no atao hatramin'ny 10 Desembre raha ny fanazavany ny filohan'ny syndicat ny mpitsara eto Madagasikara tanjona ny fampianana isa ireo olona izay tanana amponja Vonjimaika. Ireto indray kosa no miandry anao anatin'ny tapany faharoa anarahanao ny zanam-pandarana ID Sport satria dia efa manomboka tonga tsikelikely ireo mpilalao andrafitra ny bare izay no mantena hiatrika ny Etiopia ny sabotsy ho avy izao isan'ny arahanao anatin'ny ID Sport. Teny mamy fankahirezana ho an'ny Jirama izay indray ary no nasaina notenenina ireo olona teny andalana teny arahanao anatin'ny Oyanao. Irendray ary no zanam-pandarana miandry anao anatin'ny tapany faharoa aoriana ireto dokam-barotra vitsy ireto.